Atolotra anao avy hatrany ireo lohateny mahavonsongadina amin'n'ity atoandro ity. Sarina avokoa ireo jiolahy misy adimy ao anatin'ilay tambazotra mpakakeriny tao anatin'ny faritra Laotra Mangoro ny arivan'ny enina ambin'ny folo jona sivy ambin'ny folo sy roa arivo tamin'ny fitora no nakankeriny zazalakely roa ambin'ny folo taona mipetraka ao Betela commune Morarano Krome distrikana amparafaravolana ny jiolahy misy roa mitambasy. Fanatanjahantena tafakatra amin'ny dingana manaraka ny barean'i Madagasikara na dia niondrika telo no roa tany amin'ny tany Mombasa aza ny barean'i Madagasikara ho maly tamin'ny lalao miverina amin'ny fifantsanana ho an'ny shanna roapolo sy roa arivo iaona amin'ny Namibia isika ho amin'ny lalao manaraka amin'ny volana septambra. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena ao anatin'ny fitokonana fahobeny ao Hong Kong manomboka androany tsy misy ny fitanterana ny toerana amin'izao na ny fitanterana nabakabaka aza dia mikatso noho io fitokonana fahobe io. Atolotra ihany koa ny arava tompoko lasy tompoko vavy tonga soa ato anatin'ny fotoana ny fampiralama avao amin'ny ity atoandro ity. Manasanao ary tsy saraka aminay hatramin'ny farany. Ny vaovao ny trangam-piarahamonina tratra avokoa ireo jiolahy nankakery ny ilay zaza roa ambin'ny folo taona tao Morarano Krome. Jiolahy dimy no tratra ny iraitsikombakomba tamin'n'ity asa ratsy ity. Efa tambazotra iray mihitsy ny izy ireo ary mandravaravana eo amin'ny faritra Laotra Mangoro efa nampidirina mponja tamin'ny roa aogositra teo ny ireo lafarany sarona tamin'izany. Francia Akotomanga. Zandary avy aty Antananarivo sy Zandary avy ao Ambatondrazaka no nanao ny fanadidiana rehetra tamin'ity asa fakanankeriny zaza roa ambin'ny folo taona ity. Nandritra izany jiolahy telo no sarona ka nalefa avy hatrany tany amponja rehefa natolotra ny fampanoavana. Jiolahy tratra teo anelanelan'ny valo hatramin'ny efatra ambin'ny folo jolay nitoy ihany ny fanadidiana. Ny roa amby roapolo jolay sy ny dimy amby roapolo jolay indray no nahitana ireo jiolahy roa naka ankeriny mivantana tamin'ny alalan'ny fifanakalozana antso sy ny afatra hita tao anaty finday nampiasain'ireo jiolahy no nafana natratra azy. Mbola tratra tany amin'izy ireo ny karapanondrom-pirenena osoka fampiasany mandritra ny fakana ankeriny. Ny ambom-bola tsirairay azon'izy ireo tamin'ny takalonaina, ny finday fampiasany, ny omby miaraka amin'ny bokin'omby osoka novodiny tamin'ny vola takalonaina izay sarona tao rano mafana lalam-pirenena faharoa novodiana tany mahintsy. Nampiona tamin'ireo jiolahy ilay zazaka izy no nanaporofa ireo dimy lahy ireo no nitazona azy ary fantany avokoa ny feony. Raha tsy ahevina dia ny arivan'ny enina ambin'ny folo jona sivy ambin'ny folo sy roa arivo tamin'ny fitora no nisy ny fakanankeriny ity zazalakely roa ambin'ny folo taona mipetraka ao Betela commune ambavohatra Morarano Krome ity. Ny sivy ambin'ny folo jona no navotitra ireo mpakankeriny ilay zaza tao amin'ny toerana iray anelanelan'ny Ambavasambo sy Anosy Volakely distrika Nanjozorobe rehefa nandoa vola enina ambin'ny efapolo tapitrisa ariary. Mbola mitohy ihany moa ny famotorana amin'izao. Fa ao anatin'izay trangam-piarahamonina izay hatrany olona dimilano no samborina tany Morondava vokatry ny fitakiana vola tsy ara-drariny amin'ny mpampiasa lalana any amin'ny lalam-pirenena fahasivy iny. Fitarainana maro no voarain'ny mpitandro ny filaminana vokatry ny sakan-dalana tao fitakiana vola amin'ny mpandeha amin'ny lalam-pirenena mampitohy any Morondava sy Belosy sy Mera ary Manja. Vola roa arivo ariary hatramin'ny iray alina ariary isaky ny fiara mandalo no alain'izy ireo. Efa nisy ny fanentanana natao saingy mbola mitohy ihany ny fanararaotana nataon'izy ireo ka izao ny afara amin'ny fisamborana izao. Fa nampifantarina mpahibe masoandroany hitetsy Anosy sy ny tatitra nasionaly vokatra ireo fakankefitra isam-paritany natao momba ny fanisiana ny lalàna mifeny serasera eto Madagasikara. Teboka maromaro no misongadina ao anatin'izany anisan'izany ny tsy fanagadrana ny mpanongazety amin'ny fanatanterana ny asany ny resaka tamin'ny-karama ny fidirana amin'ny nomerika sy ny maro samihafa. Mamitina izay amin'ny alalan'ny antso atarobin'ny mpanongazety Mikael Ramarolahy. Ny fampiarahana io maraina io ny tatitra paso ny fakankevitra isam-paritra momba ny fanitsiana ny lalàna mifehin'ny serasera. Misy avaly ireo teboka nisongadina na sim-panovana sy fanitsiana tao amin'ny lalàna mifehin'ny serasera laharana enina ambin'ny folo sy roa arivo tsipika aotra sivy amby roapolo tamin'ny efatra ambin'ny folo jolay enina ambin'ny folo sy roa arivo.
fartanienna nuna kana yevtra na nova na izay fantina izay isany yevtra ni sungatena tamizany ohatra ni fanatsarana ni fahalalana asa fanova gazety voresaka anatin'izany ihany koa ni makasika ny mety ho fiarova ny fioara-pifin'ny mpanao gazety iray amin'ny famoahana ny vaovao izay makasika ny olona iray araka ity lalàna ity dia manana zo ho arovana mandritra ny fanatanterahana ny asa ny mpanao gazety iray raha toa ka misy ny tranga tampoka tafiditra ao anatin'izany fanovahana izany ihany koa ny fitakina nataon'ny MLE tamin'ny fotoanandrony indrindra amin'ny fandrafetana ny olafitry ny mpanao gazety azo fahalalana tafiditra ao anatin'izany ihany koa ny fanovahana izay fahalalan'ny olafitry ny mpanao gazety izay tsy tokony hitsabahan'ny ministera tompona andraikitra amin'ny fampitana ny vaovao ihany koa ny mpanao gazety tsirairay ary zony rehetra ny azo ny vaovao marina raha ny fanazavany avy eo anivon'ny olafitry ny mpanao gazety tsy azo idivirana intsony ihany koa ny fidirana anatin'ny TNT raha araky ny voalaza ao anatin'ity lalàna diatrany Mikaela Ramarlahy ho an'ny LBC. Isaona ny mpanao gazety Mikaela Ramarlahy nitatitra an'izay vaovao izay fa vaovao ny finoana sy ny resaka diplomasia ho fantatra amin'n'ity anio ity ny fandaharam-potoana rehetra mifandraika amin'ny fivaninana ny Papa François eto Madagasikara manomboka amin'ny fahatongavany ny fahaenina septambra izao ka hatramin'ny fahavalo ny septambra izany hoe mandritra ny telo andro. Misy amin'izao ataondro izao ny tafa ho an'ny mpanao gazety hitondrana fanazavana fanampiny sy ny tsara ho fantatra rehetra manodidina izany. Anisan'ny efa fantatra izao ny fionany amin'ny solotenany eto Madagasikara na ny nonce apostolika ny avy ao amin'ny fifindronambe ny veky ary ny filoham-pirenena. Ankoatra izay dia iaona amin'ny pretra sy religiosy ary fikambanana masera sasany ihany koa ny papa ray masina ireo fionana samihafa ireo izay tsy azon'ny olonibe sy ny maro atrehana. Ny valo septambra tsahivina ihany ny iarana amin'ny kristiana rehetra amin'ny alalan'ny sorona masina lehibe hotarihana eo amin'ny kianja ny soa mandrakizay. Fantatra ihany koa fa iaona manokana amin'ny tanorany Papa François amin'ny fitsidihany sy ny nosintsika arahintsika amin'ny fampalalam-baovao hariva moa ny antsipirihana izay fampafantarina nety ny mpanomana ny fahatongavan'ny Papa ray masina izay. Eo amin'ny vaovaon'ny sosialy mifandraika amin'ny lafin'ny finoana hatrany manao antsoafo amin'ny tompona andraikitra mba anazava ny sain'ny ray aman-dreny manoloana ny fanovana mpiarina eo amin'ny fampianarana ny afatry ny sinoda fahadimy ambin'ny folo no tanterana teto amin'ny diosesina Antananarivo. Ny sinoda izay sehatra farany tampony eo anivon'ny fiangonana anohitra ny lalakizorana ho amin'ny dimy taona ho avy indray. Clarisse Razarimanana sy Anjara Mananjoelina. Ny fiainam-pirenena sy ny sosialim-bahoaka isan'ny teboka nahazoana afatra tao anatin'ny sinoda fahadimy ambin'ny folo ny diosezina Antananarivo eo anivon'ny eklesia episkopaly malagasy. Noresain'ny mpanompon'andriamanitra manokana ny momba ny fandriam-pahalemana sy ny fampianarana. Lasa mba antoerana amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra amin'ny fampianarana ny zanabahoaka ny fanapahan-kevitra politika. Mamboly fisalasalana betsaka eo amin'ny ray aman-dreny izany ka anaovan'ny fiangonana antsoavo mba hisy fandraisana andraikitra aingana. Io ny fiovaovana isan-karazany moa izay mitranga noho ny antony maro isan-karazany fa te ilaza ny fiangonana hoe tokony mena lanja bebe koa ny fijerevana ny sehatra toy ireny amin'ny atao hoe lafiny mateknika indrindrindrindra ny fanabiazana ny taranaka toy izany. Nandritra ny fotoana maro masy dia lasa mipahantoerana loatra ny fanapaha-kevitra politika sy ny fomba fijery politika fotsiny ihany ndraika zary lasa nytaranaka no mizaka ny tseraniaina ary indrindra ny firenena manontolo rehefa ireny taranaka izay atao hoe andry no avy ireny no latsaka ao anatin'izay tsy famarinany toerana izay ka dia antsoavina atao amin'ny fiangonana mba andray andraikitra manodidina izany izay tompona andraikitra tandri firenya. Zava-dehibe amin'ny fiainam-pirenena ny fananana olomendrika hoy ny mpanompon'andriamanitra. Nanaitra ny tompona andraikitra mba hanamafy ny fepetra amin'ny fitandronany filaminana ihany koa ny avy amin'ny fiangonana. Ankilan'izay, adidy iray sy ny fiangonana ao anatin'izany ny fanabeazana ny mpiarabelona ary ny kristianina amin'ny fitondranam-bavaka ny firenena.
fiangonana amin'ny tompo sy maneho ny finoany amin'ny herin'ny fanahy masina. Izay ny lohahevitry ny sinoda fahadimy ambin'ny folo banjiny natao anatin'ny dimy taona ho avy. Fotoam-bavaka lehibe no tanterahina tao amin'ny katedraly Andohalo no namarana ny sinoda fahadimy ambin'ny folo an'ny eklesia episkopaly malagasy diosezy n'Antananarivo omaly. Fa eo amin'ny sehatry ny finoana izay hatrany olana sarobahana eny anivon'ny fiangonana andehibe sasany amin'izao fotoana izao ny fifanolanana arabola. Isan'ny misetra olana ogavana amin'izao fotoana izao ny fiangonana iray ao Avaradrano. Efa ho efa bolana izao no nikorotana tanteraka ny fotoam-pivavahana teo anivon'ny tsy fiangonana ity ary tonga hatramin'ny fanakatonana ny varavaran'ny fiangonana izany hatramin'ny volana jolay lasa teo. Clarisse Razaramanana sy Anjaramananjoelila. Efa lady maromaro izao no teny ankalamanjana no nanatanteraka fitaom-pivavahana ny mpino kristianina teo anivon'ity fiangonana iray aolazaina Avaradrano ity. Rava tanteraka ny fiombonana ny mpino eo anivon'ny fiangonana. Ny sasany lasa miparitaka mamonjy fitaom-pivavahana any amin'ny toeran-kafa ary misy ireo mijanona ao an-toerana nindrana tokotany malalaka n'olontsotra nanaovana fitaom-pivavahana. Ny fitoizan'ny fanompovana moa raha eto amin'ny fiangonana zany dia zao hoe dia io fa mikatona antrano fiangonana aloha. Mikatona izy aloha zany io a. De ny maro anisa zany de eto amin'ity tokotanin'olona ity zany no mivavaka. Ity tsy tany mpiangonana ity a fa propriété privé ity. Ary zanak'apelizana zay manohana an'izao fanompom-pivavahana zao no tonga maro teto zao androany. Nikiatona zany eo nanomboka tamin'ny alahady voalohany ny volana jolay teo. Tamin'izay izy nikiatona zany. Didim-pitondrana mirafitra tsara avy amin'ny distrika. Hita mipetaka eo amin'ny varavaran'ny fiangonana mirakitra ny fanapahan-kevitra manakatona mandritra ny fotoana tsy voafetra ity fiangonana ity. Araka ny hita teny toerana, tsy misy laharana, tsy ahitana fitombon-kasem-panjakana ary tsy misy daty namoana azy ity didim-pitondrana ity. Tsy fantatra raha maty noho ny fisian'ny herika izany na bangatra any am-piandohana. Tsy nitondra fanamarihana mikasika izany rahateo ireo mpino sendranay teny toerana. Mpino ampolo maro no efa nifandimby niakatra fitsarana momba ny raharahara bola eo anivon'ny fiangonana ity. Tsy afabela ao anatin'izany ihany koa ny mpitandrina izay efa inefatra vao antso teny amin'ny fitsarana. Fahasarotana miresaka raharahabola. Hitako avokoa zany ny mipaikapaika ny fitantanam-bola tato. Ary nanafatra tamin'ny voalohany manao hoe raha ny birao mpiangonana ny resahana. Volan'ny olona sahirana be dehibe io. Volan'ny olona mitongy vohomana reo. Volan'olona mitady ny haniko any isan'andro isaminitra ireo ataovy madio ny fitantanana. Betsaka ny vola mitokotinao amin'ny fiangonana io. Ary fantatro zany. Ary ankehitriny zany de rehefa natao zany ny zavatra misy rehetrehetra de ny ezahana zany ty mpitandry manoloana anareo. Namoronana olana. Pastera ohatran'izao, pastera ohatran'izao, nefa olana tsy mitombony. Ary le olana koa de mbola azo vahana raha ohatra ka nisy nidinika zay anatony tampoko. Efa tonga any amin'ny fobe fa ny fobe tsy miaino. Mahitsy be ny teniko, fohibe tsy miaina fa miaina olombitsy. Mahagaga ny fanapahan-kevitra ho an'ny mpanara-baovao ary maro no mametra-panontaniana hoe fanakonana tanteraka n'ireo voalaza fa afanodikodinam-bola na fihinanam-bola ampiangonana ve ity fanakatonana ny fiangonana ity. Efa nametraka fitoriana teny anivon'ny Bianko ihany koa ireo mpino izay mitaky ny mangarahara miaraka amin'ny mpitandrina amperinasa ankehitriny momba ny fitantanana ny vola ampiangonana. Vola ampolo ny tapitrisa ariary no voalaza fa ilana fanazavana mangarahara ao anatin'izany. Miantso ny fohibe hiditra an-tsehatra hitady ny marina momba ny zava-misy ihany koa ny mpino. Fa tsy mitsahatra ny fanio-kevitra sy ny hetsika isan-karazany entina mitaky ireo nosy manodidina ny Madagasikara na ny Iles et Parsay izany. Ankehitriny taorian'ireo fifampiresahana samihafa teo amin'ny filoham-pirenena malagasy sy ny filoha frantsay tamin'ny volana mey farany teo tsy mijanona ho ady irery ho an'ny Madagasikara intsony ny fitakiana ireo nosy ireo fa isan'ny miara-mitaky izany ihany koa ny avy aty sy amin'ny nosy Komoro araka ny fanazavan'ny mpahalalana Komorianina Ali Abdou Alidi. I Komoro izay mitaky namerana aminy ny nosy Mayotte amin'ny la Frantsa ihany koa. Azorakotony indrina sy Anjaramananjoelila. Mitovy ny tranga misy an'i Komoro sy Madagasikara manoloana ny la Frantsa amin'izao fotoana izao manoloana ny fitakiana ireo nosy manodidina.
Adiraisana ny an'ity tangoronosy ity sy ny an'i Madagasikara amin'ny fitakiana ireo nosy izay ambaran'ity pahailalana ity fa mbola zana ny frantsay na dia efa andron'ny fahaleovantena izao. Fahaleovantena izay tsy feno araka ny tokony ho izy raha tsy miverina amin'ireo firenena toa an'i Madagasikara sy Comore ireo nosy manodidina ireo. Je rappelle les textes du droit international sur ces contentieux. Quand il s'agit des îles éparses de Madagascar, je dis bien les îles éparses de Madagascar, je vais rappeler ici les références. Premièrement, il y a la résolution 3491 du 12 décembre 1979, et c'est la résolution de l'Assemblée générale des Nations Unies en 1979. L'Assemblée générale des Nations Unies s'est prononcée clairement en faveur de la République de Madagascar pour montrer que les îles éparses appartiennent à Madagascar. Il y a eu encore la résolution 3512 du 11 décembre 1980 de la même Assemblée générale des Nations Unies, comme il y a encore la résolution CMRS 732 de la 33e session de l'Organisation de l'Unité Africaine du 20 juin 1979. Il y a encore la déclaration finale de la 6e conférence des chefs d'État et de gouvernement des pays non alignés à La Havane, au Cuba, du 3 au 9 septembre 1979. Tous ces textes de droit international prouvent et montrent que les îles éparses appartiennent à Madagascar. Etsy ankilan'izay, lalàna sy fifanarahana iraisam-pirenena no efa mamerina ireo nosy ireo ho an'i Madagasikara raha ny fanazavany, ary tsy misy lalàna hafa ambonin'izany intsony. Tsy misy hatreto ny fifanarahana manam-pirofo fa any la Frantsa ireo nosy ireo raha ny fanazavany ity pahay lalàna iraisam-pirenena ity hatrany. Étant des hommes de droit, étant des hommes libéraux, étant des hommes attachés au droit, nous devons nous défendre par le moyen du droit. Alors, je rappelle à nos chefs d'État, je rappelle aux mouvances qui dirigent nos différents pays, je rappelle aux différentes oppositions qui existent en Union de Comores, à Madagascar, à Maurice, pour leur dire ceci, c'est que les divergences ont des limites. Quand la nation est en danger, on doit faire un front commun pour que l'indépendance de nos différents pays soit enfin achevée et complète. Il s'agit d'une question de souveraineté nationale. Ça veut dire que la souveraineté nationale des Comores, la souveraineté nationale de Madagascar, la souveraineté nationale de Maurice, eh bien, toutes ces trois souverainetés sont incomplètes. Tant qu'il y a même un seul mètre carré qui est sous une souveraineté étrangère. Raha tsy ivina isan'ny takin'ny nosy Comore iverina amin'ny nosy Mayotte, raha toa ka efa tsy resahana intsony momba ireo îles éparses, izay takin'ny Malagasy iverina amin'ny Madagasikara. Isan'ny efa manomboka ny fifampirahana amin'ny famerenana azy ny nosy Chagos kosa i Maurice nanomboka ny Febroary 5/18 teo amin'ny Royaume-Uni. Ho an'ny dingana eto Madagasikara kosa indray, mbola andrasana ny fametrahana ilay komity manokana eo amin'ny Frantsay sy ny Malagasy izay andinika ny momba ny famerenana ireo nosy ireo araka ny fifampiresahana efa nataon'ny filoroatonta tany Frantsa tamin'ny volana Mey farany teo. Fa eo amin'ny sehatra ny fanatanjahantena manolo lalao fifantsanana ao anatin'ny fifaninanana Chan 2020 i Madagasikara, taoriany ny fionana tamin'ny Mozambika omaly, 3 no nisarahana omaly naresy ireo mozambikana sainga tafakatra noho ny fifantsanana i Madagasikara. Ny barriere kizany no nanohy ny lalao amin'ity fifantsanana ity fanandrana amin'ny Namibia, afaka ray volana indray ny lalao manaraka Francia Akotomanga sy Andry Rarimanana. Nanao remontada ny mozambikana omaly. Nanjakany ireo mozambikana ny ampapitona voalohany izay nampidirany baolina telo be izao. Saika lesoka teo amin'ny vodilarina no nahatafitra izany araka ny fahitana ireo petit baolina kitra. Ny iray kosa fa tsonaka nahazon'izy ireo ny penalty.
Nanomboka teo dia efa resy lahatra ireo momba sy ny Mozambika fa azon'izy ireo ny fandresena ka hiakarana any amin'ny lalao manaraka indray. Tsy ampy na tafita azy ireo any amin'ny dingana manaraka nefa izany remontada izany. Fotoana vitsy tsy hatapera ny fepotoana voalohany no nanolom-pilalao ny mpanazatra malagasy ka nampidirana ny lalaina sy Arnaud. Tany amin'ny ampahampotoana faharoa ny tsimbadika ny tantara napiditra baolina roa i Madagasikara. Ireto mpilalao roa nampidiry ny farany ireto no napiditra izany. Mbola natafitra baolina ihany koa izany i Arnaud izay efa nampiditra baolina tao anatin'ny lalao mandroso natao tao Mahamasina. Rehefa natambatra ny vokatra dia samy nanana isa telo avy ny ekipa roa tonta. Nahasotombina nefa i Madagasikara no isika nampiditra baolina roa tany amin'ny tanin'ny Mozambika. Izy ireo izay tsy nampiditra baolina teto amintsika. Inona mibiby kosa no ifananjina amintsika manaraka rehefa nandavan'ny Comore tamin'ny lalao aroana taony. Amin'ny volana septambra izao indray ny lalao mandroso ifanandrina ny Bare sy Namibi. Lalao farany mialohan'ny voana makany amin'ny lalao isambondrina. Fa mifampitohy amin'izay vaovao ny fanatanjahantena izay hiatrany ao anatin'ny Kozava Coupe vehivavy ao amin'ny Afrika Atsimo Madagasikara anio ao anatin'ny andro farany amin'ny lalao isambondrina. Raha tsy ahifina ny ondrika teo anatrehan'ny Malawi isika tamin'ny sarono aotra ary nandavan'ny Komoro dimno iray. Izay ihany koa ny vadiantsika amin'ireo maresaka avy any ivelany ao anatin'ny fitokonana faobeny ao Akanga manomboka androany. Tsy misy ny fitanterana ny toerana amin'izao na ny fitanterana nabakabaka aza dia mikatso avokoa. Ireo mpanao fihetsiketsehana pro-demokraty no manatanteraka izao fitokonana izao rehefa avy nanao fihetsiketsehana lavareny tamin'ny farany herinandro iny. Tsy misy raharaha mandeha ao toerana amin'izao fotoana izao. Fanadadiana amin'ny sarin'ny France 24. Cette passagère semblait bien décidée à prendre le métro. Mikatso tanteraka ny fifamoivozana sy ny fitaterana rehetra ao Hong Kong. Androany maraina izao, nanao hetsika anakanana ny métro ireo mpanao fihetsiketsehana pro-demokraty. Mifampitohy amin'izay, nanomboka androany fihetsiketsehana faobe izay entina ampitomboana ny tsindry amin'ireo manam-pahefana pro-Pekin. Vao maraina dia efa maro ireo mpanao fihetsiketsehana no efa nidina tany amin'ireo toeram-piantsonana lehibe rehetra mba ampikatso ny fidirana ny varavaran'ny métro ary tsy hampandeha izany. Olona anarivony nefa no efa niandry tao an-toerana aka ity fitaterana ity. Tsy ny métro ihany fa ny ao amin'ny seranam-piaramanidina ihany koa dia voasembatsembana. Sidina miisa zato no nofoanana izay miainga avy amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena ny Hong Kong. Seranam-piaramanidina izay isan'ny be mpandeha indrindra maneran-tany. Nandritra ny fiaonana tamin'ny mpanao gazety, ny lehibe ny mpanatanteraka Carrie Lam dia nivoaka tamin'ny fanginany ary ny apanga ireo mpanohitra amin'ny anibany ny fiainan'ireo Hong Konge. Hatramin'izao, mbola misy hatrany ny fifandonana eo amin'ireo vondron'olona sasantsasany miaraka amin'ireo mpitandro filaminana. Efa roa volana izay no nisy izao fifandonana izao. Krizy isan'ny lehibe indrindra ny ainan'ny Hong Kong hatramin'ny 7,700. Mais en attendant, les manifestants auraient... Dia ny vaovao indray aloha no namarina ny vaovaontsika tamin'n'ity atoandro ity ankasitrahanao fenanao tsy nisaraka aminay hatramin'ny farina amin'ny fotoananao indray ny sampana fampiraram-baovao ho an'ny anio hariva veloma tompoko.